Lolo tena mazava tsara ny zavatra resahana eto. Tsy miresaka izay tsy miresaka mihitsy a. Teteza mita misotsika miteza. Tsy miresaka mihitsy transition. Ady legal no ataonay. Misy fomba maro be ao anatin'ny lalam-panorenana sy ny zalalana misy a. Izay ahafahanay manao an'ity asanay ity. Raha teny am-piandohana dia anao tatitra mikasika an'ireo lalam-pifidianana izay tsy nekenay no nahatongavanay teto. Taorina izay zavatra nitranga tamin'ny sabotsy 21 avril iny rehefa nisy ny fanakanana anay tsiditra amin'ity toerana ity nanisy ara ny autorisation izay meny be ny tanàna rehefa misy ny fampitahorana sy ny fandrahonana anay misamborona sy ny sisa dia nitranga ny famonoana olona ka rehefa misy ny vonolona toy ireny misy ny olona maratra toy ireny indrindra zany amin'ny samy malagasy dia miova ihany ko a ny lalana andehanana fa izay tsina izay dia tsy maintsy manameloka an'ireny zavatra any famonoana malagasy ireny ary rehefa misy ny vonolona dia misy ny tompona andraikitra tompotra andraikitra voalohany a dia ny mpitandro filaminana fa ny mpitandro filaminana nisy namenanao requisition misy any koa ny nanome baika tompona andraikitra daholo ny rehetrarehetra ireny fa ny tompona andraikitra voalohany a dia ny filoham-pirenena izay nampanao an'izao répression izay ary ianareo mahita ihany koa nanisy ara ny déclare discours nataony filoham-pirenena omaly a dia mbola nanamafy an'izay zavatra izay ihany mbola miteny hoe akafepetra hevitra sy ny sisa zavatra ataony fa ny anay fotsiny dia tsotra hoe mihaino ny vahoaka izay mihaino ny olona rehetrarehetra izay mihaino ny fonay izahay.